Tsy maintsy nalefa amin'ny sambo eto Mahajanga ireto fitaovana ho an'ireny MS TV amin'ny distrika ny Ambanja Ambilobe anivorano avaratra ary atsiranana ireto noho ny fahatapahan'ny lalam-pirenena fa enina ao an-tanety lava. Samy nitolorana fitaovana mitovy avokoa ny distrika ny Ambanja sy Ambilobe: caméra professionnelle, ordinateur complet, table de mixage, radio, dictaphone, amplificateur, micro, lecteur DVD sy ny pitsopitso ny ara-teknika samihafa. Maillot karazan-droa ho an'ny mpanao baolina kitra miaraka amin'ny foba, maillot karazan-droa ho an'ny mpanao basket miaraka amin'ny foba, baolina roa isany avy ho an'ny mpanao baolina kitra sy basket ary miampy omby iray any an-toerana no natolotry ny ministry ny serasera Hary Laurent Rajaso ny tanora ao amin'ny distrika ny anivorano avaratra araka ny fampanaitenana nataony nandritra ny fanolorana fitaovany ireny MS TVM anivorano roa volana lasa izay. Araka ny toromarika ny meny ministra dia nitaleparitry ny serasera anodiana no isahana ny fizarana ireto fitaovana rehetra ireto rehefa tonga any an-toerana. Ny tany ambolohany zany a dia hoe entina fiarany fitaovana rehetra ho an'ireo distrika amin'ny faritra Diana sy Sofia. Araka ny efa fantatsika nefany a rehefa tonga tao Mapiko ny tena zany a dia voasakany rano be ary tsy afaka mihoatra an'izay rano be zay mihitsiny. Voatery zany andeha tia Mahajanga ao alefa sambo a ireo fitaovana vaovao omena ny RNMS TVM ny Ambanja Ambilobe anivorano avaratra ary antsiranana. Ny Mapikony zany a sy Corbergier ny efa vita ny fanomezana azy tao Mapikony. Ny zoma tamin'ny 150 alina no nakaka ny anjara fitaovany teto Mapikony ny délégué ny serasera ny Corbergier. Alao sary an-tsaina ary fa amin'ny 20 sasany alina no nampita ireo fitaovany RNMS TVM Corbergier ireo eto amin'ny radie noir an-tanety lava ny ministry ny serasera sy ny ekipa miaraka aminy. Ankoatr'izay fantatra ihany koa fa misy lalana tapaka hafa tsy azo aleha miala 4 kilometatra eto an-tanety lava ka nairana trano ny tompony andraikitra momba izany fa miteraka fahasahiranana tanteraka amin'ny lafin-javatra maro ny fahatapahan'ny lalam-pirenena fahaenina amin'izao fotoana izao. Anao indray le manao le commentaire anao fa romana zava n'le fototetraky le sécurité.